Tolony zavakanto sy asa soratra kosa nisy ny fitaovam-pivavahana izay notanterahana ny alahady teo tetsy amin'ny FLM Ambatofinaky, fitaovam-pivavahana izay nentina indrindra nankalazana ny fahazato taona nahaterahan'ny DOCS. Nandefa antso amin'ny fanangonana tononkalo sy asa soratra Tomponklara Zakandraina Jean Verdi Salomon, fantatra ihany koa amin'ny anarana hoe DOCS, ny fianakaviany. Nandritra ny fitaovam-pivavahana ho fankataham-pitahina ny taom-pahakalazana ny fahazato taona nahaterahan'ny DOCS, izany tanterahana tetsy amin'ny FLM fitandremana Ambatofinaky, no nanaovana izany antso izany tamin'ny alahady lasa teo. Fomba fomba fanangonana azy aloha dia antso avy ataonay amin'ny be sy ny maro satria maro be ny nizarainy tamin'izy ireny, ka dia amin'ny alalan'ny adresy omenay na numéro téléphone na adresy web ihany koa no anomezanay an'ilay anaovanay afahan'ny olona mifandray aminay anomezany an'ilay izy. Le olona ny tompony ny zavatra ireny fa tsy izay tsy manao avereno aminay fa photocopie na miendrika numérika anga scanner na tahaka an'izany no anomezany azy aminay, ka dia izay no antony anomezana adresy email, numéro téléphone, adresy postale sy ny sisa, adresy web. Karazana hetsika no entina namarihana ity taom-pahakalazana ny fahazato taona nahaterahan'ny DOCS ity araka ny nambaran'ny komity mpikarakara. Efa nisy ny hetsika teo amin'ny akademia pirenena tamin'ny faha-raika amby folo ny volana janoary lasa teo. Nampahafantarina indrindra ireo hetsika samihafa amin'ity fankalazana ny fahazato taona ny DOCS ity. Atomboka androany zany amin'ny fitaovam-pivavahana azo lazainay manetriketrika satria DOCS ihany koa dia olon'ny fiangonana, olona matahotra an'Andriamanitra. Aoriana zao dia misy ny fitokanana ny trano ny DOCS eo amin'ny biblioteka nasionala amin'ny alarobia fa 5 ny volana janoary izao, izay isorana ny ministeran'ny kolotsaina name izany efitrano DOCS izany. Oriana izay moa dia misy ny fionana amin'ireo ataontsika hoe manam-pahefana samihafa amin'ny Carlton amin'ny fafitony volana janoary avy izao. Ampahafantarina ihany koa fa i DOCS dia miara-miaina teo amin'ny fiainam-pirenena satria betsaka ireo tantarana nofron'ny DOCS manamarika indrindra ny zava-misy teto amin'ny firenena nandritry ny fotoana fahavelomana izany. Oriana izay moa dia isy ny ataontsika hoe tranoeva izay karakaraina manokana irana ny tanàna Antananarivo izay tarihany Andriamatoa PDS zany ny tanàna Antananarivo. No marian'izany sy nandritra ity fitaoam-pivavahana ity fa nandova ny talentan'ny DOCS avokoa izy ireo teo amin'ny sehatra ny fanoratana, eny hatramin'ny zafikeliny. Hatrany France dia misy ny hetsika fankalazana ny fahazato taona nahaterahan'ny DOCS.